ianareo zay tsy manam-bola avy mividika omana, eny avy mividy divay sy ronono nefa tsy ambola tsy amin-karina. Nahoana nareo no mandany vola amizay tsy hanina, ny vokatry ny fisasaranareo amizay tsy mahavoky. Mieno dia mieno ahy ianareo ka ano zay tsara. Daoka ravoravo amin'ny matavy ny fanahinareo. Atongolany ny sofinareo ka mankanesa ty amiko mieno dia velombela ny fanahinareo fa hanao fanekena mandrakizay aminareo aho, hoy ny Tompo. Velatra malonantsika zao fanasana masina izao zay ambaran zany tenin'ny mpaminany amin'ny Isaia izany. Ko asan-drato amin'ny Tompo ny fonareo. Mety tsy mahavoky, mety tsy mahavonjy ary tokony atenanao vinavina atraizatraiza ny misaotra anao. Ny amin'ny Kristy izay tompony tompo mpanjakan'ny mpanjaka. Feny fiderana azy anan-danitra. Ny amin'ny anjely, ny kerubima, ny serafima rakotry ny elany, ny apôstôly, ny martiora, ny olona efa sambatra ny rerazany mino efa tonga aminao. Ko mianta izay Tompo, miaraka amin'reto mpanday fanasany Tompo vaovao reto. Mba ankalaza, ahazo ioby ka anao hoe ny fanorenana izao sakramenta masina izao. Fa Jesosy Tompo tamin'ny nalizana madiana azy dia nandray mofo ary efa nisaotra izy dia novakiny ka hoy izy manao hoe raiso hano ty ny tenako izay menao anareo, izao no ataovy ho fahatserovanahy. Dia araka izany koa ny kapoaka rehefa nihinana izy dia hoy izy misotroa amin'ity anareo rehetra fa ty ny rako izay ny amin'ny fanekena vaovao izay homena ho an'ny rehetra ho famelan-keloka, izao no atao ho fahatserovanahy, na ovina na mivina no misotro ianareo. Fa na ovina ianareo no mihinana itony mofo tony sy misotro amin'ny kapoaka dia manambara le fahafatesan'ny Tompo ianareo mandra-piaviny. Ivavaka isika tsiaro ny asa-pamonjen'i Kristy sady angataka ny fanahy masina. Ry Tompo ranaiza nandanitra indreto izay manao ny fahatsarovana tongavany zanakao olona, fijaliana, ny fahafatesana, ny fitsanganana avy amin'ny toerany maty ary ny fiakarana amboninahitra satria mifona ho anay izy, miandry sy mitalao ny fiverenana izay. Mba hafenany voninahitra ny fanatim-pisaoranay, ta io tanteraka sakramenta masina izao endry Kristy le tokana, Kristy le tanteraka, Kristy le natena ndray mandeha monja ho anay teo amin'ny azo fijaliana. Ry Tompo ranay izay nandanitra, oka hiasa aminay kosa ny fanahy masina, le fanahy mahary, mamelona, manamasina, manome anay ny zava-tsoa rehetra. Izany fanahy izany izay miara-milaza amin'ny fanahinay fa zanak'Andriamanitra izahay. Izany fanahy izany nomeo anay ahatsarovana ho tafaray marina tokoa amin'ny tena sy ran'ny Kristy. Noho izany amin'ny fanahy masina mianta aminao izay, amasino ny mofo manambara amin'ny tenan'i Kristy, amasino toraka izany divay manambara ny ran'ny Kristy. Ianao Andriamanitra kosa tanteraka ny fitiavanao noho ny amin'ny aran'i Kristy sy ao amin'ny Kristy, ary ao aminao Andriamanitra ilay tsy tokoa, mba mifiraisina amin'ny fanahy masina ny laza sy ny voninahitra rehetra mandrakizay. Amen. Ny mofo izay vakintsika dia firaisana amin'ny tenan'i Jesosy Kristy Tompontsika izay novakina ho antsika. Ary satria iray ihany mofo isika koa dia tena iray ihany na dia maro aza, fa isika rehetra dia samy mandray sy mihinana amin'izany mofo iray izany avokoa. Ny kapoaka amin'ny fisaorana izay isaorantsika dia manambara ny firaisan'ny rahan'i Jesosy Kristy Tompontsika dia ny rano fanekena vaovao izay nalatsany ho antsika. Oe Jesosy Kristy Tompo andeha fivoatrovoko izao ny zavatra rehetra. Amen. Petrakintsika ianao nira voalahatra ny mpizarana ny mofo sy ny kapoaka.
ento zany kazarao amin'ireo zanak'Andriamanitra.
Mitsangana isika netry tena. Oka isika iombopo amin'ny fanetretena manao hoe Tompo. Tsy mendrika ny atao izy zanaka ao aho. Tompo, tsy mendrika ny midiranao ambany tafitra ariko aho. Tompo, tsy mendrika ny sikina zombotsombo latsaka avy amin'ny latabatra okory aho. Kanefa ho ianao hoe izay manatora tsy mba ho lafiko mihitsy. Ny mofonaina no atolony ho anao manaiky mba ho olony. Jesosy Kristy Tompo ilay mitaona antsika hatoky an'Andriamanitra manao hoe raiso hano tiany tenako izay menao anareo zao no ataovy ho fahatserovana ahy. Jesosy Tompo no nanolotra ny ranomasina ho avotra. Jesosy Kristy ilay mampitoetra antsika eo amin'Andriamanitra manao hoe sotroanareo rehetra ity fatiny rako ny amin'ny fanekena vaovao izay nalatsaka ao amin'ny maro famelan-keloka. Izao natao vio fahatserovanahy na oviana no misotro ianareo. Misaorany Jehovah ary fanahiko ary zay reto atanatiko misaorany na ranomasina. Misaoranao zay tompo fefanandray araka izay mety ho sakrameta masina izao. Any mpanahy mahavoka ary sakafo amin'ny fanjakan'ny lanitra. Iarahanao mihinana aminay amin'izay vaovao amin'ny fanjakan'ny lanitra dia hisotro ny vokatry ny voaloboka. Maranatha, avia Jesosy Tompo. Amen. Hoy ny afatry ny Joda apôstôly. Fa ianareo kosa ary malala dia ataovy izay androsoanareo amin'ny finoana ranomasina indrindra ka mivavaha ao amin'ny fanahy masina. Amen. Ipetraka amin'ny fifaliana isika hanao ny rakom-pisaorana sy hideran'ny Tompo amin'ny hira voalahatra. Mandeha manetra fitiavanaya
anareo aneny tompo ka iaro anareo mpamirapiry raha mitavina aminareo aneny tompo ka iantra anareo nanatra mitavina aminareo aneny tompo ka anome anareo fiadanana petraka ivavaka mangina isika tompo. Jehovah ny fahazavako sy famonjena na dia misy ady miatra amiko dia atoky aho. Zavatra iray loha ihany nangatahako tamin'ny tompo za amin'ny tadiaviko dia toetra ao an-tranon'i Jehovah amin'ny andro rehetra iainako. Ho an'Andriamanitra reny ny voninahitra amin'ny anarany iray ary ny fanahy masina dia mandehana amin'ny fifalian'ny tomponareo. Azafady tompoka manasa